marika ravalomanana tsy emotra ary tsy emotra amin'ny sakana manjo azy. Farmasianina mitaky ny fampiatona ny fandaniana amboletra ny volavolan-dalàna laharana fa aotra telo tsipika 224 bara PL. Fikambanany zanaka toliara mitsanga manameloka ny fandravana trano nataony komina. Talata faharoa ny volana Novambra ny taona 2024 mankasitraka na ohatrany manaraka ny fahitalavitry ny MBS amin'izao aly izao tonga soa anatin'ny pejin'ny fampahalalam-bavary tomboky lasy tomboky vavy. Mitohy hatrany ny fitakiana ataony orinasa sapikojakoja lalana hatramin'izao izay tsy mbola nandray ny volany. Nisy araka izany ny fisionana tamin'ny tompon'andraikitra androanty ka miandry indray izay fanatanterahana izany izy ireo Ando Miaratina sy Mathieu Prince. Orinasa maro no ny asa maina. Tsy mbola nandray karamana dia ariary aza kanefa nanao ny antsiho zavatra tamin'ny fanatanteran'izany. Isan'izany ity orinasa iray ity. Efa mantaona no tsy nandray karamany mpiasa. Manodidina ny 700 tapitrisa ariary latsaka kely no fitambarany vola tsy voalohatra amin'izao. Fantan'ny ministera io, fantan'ny ministra rehetra tato io mahalala an'io ny SG, mahalala an'io directeur général, mahalala an'io ny commission nationale de marché, mahalala an'io ny ministre ny finance amin'izao fotoana izao sy ny teo aloha, mahalala an'io ny ministre ny défense teo aloha sy ny amin'izao fotoana izao. Tena tsy hainao hoe ny vola ve ny tsy misy fa tsy nahavoaloha azy tamin'ny décembre 2018 dia le crédit mihitsy lany tao le crédit nefa manana PPM maty. Eto Madagasikara nefa ny entreprise rehetra nanao ny FR na nanao ny ministère central tsy natao hanao œuvre de bienfaisance. Maheno zay ny tenin'ny fitondram-panjakana ankehitriny. Aminay zany mangataka izay tsy tokony ho reny fitenenana reny no atao ho amin'ny olona izay tsy voalovola fa tokony ho reconnaissant koa ny mpitondra fanjakana. Misy reconnaissance zany zavatra atao satria mba niasa reo olona reo na vita asa reo niasa ho an'ny firenena kanefa dia ampijaliana tsy mahazo vola na ny ariary azy hatramin'izao. Efa maro ny fitakiana nataon'izy ireo manoloana ity tranga ity saingy tsy mbola nivaha izany mandraka ankehitriny. Misy indray androany ny fionana nataon'ireo orinasa mpikojakoja lalana niaraka tamin'ny tompon'andraikitra teo anivon'ny ministera. Nisy ny fampanantenana natao azy ireo ny amin'ny anefan'izany amin'ny fotoana tsy mbola voafaritra. Nanamafy tetsakilan'izay ireo mpiasa fa miandry ny vokatra ity fionana ity ka raha tsy mbola mivaly zany dia hiverina hitokana indray izy ireo. Ny akamaroanay zany efa tapitra tamin'ny décembre 2020 daholo ny asa. Dia efa heritaona zany nefa avy tany asa zany efa tamin'ny décembre 2020 dia efa heritaona zany zao zay tsy nandray vola. Nefa iny BDB zay miverina eto foana araka ny teneniko teo ny fahafahamponay dia crédité ny comptenay satria ny comptenay amin'izao efa mandeha ny zanabolany amin'ny banque. Efa heritaona zany ianao tsy mahavoalo karamam-piasa efa tena hoe betsaka ny charge raha miatra aminao dia ny fahafampo tsy dia izay loatra fa rehefa tonga ny amin'ny comptenay ny vola dia izay le fahafampo anay vahoaka miasa. Tsy miandry amin'ny heritaona zay fa izay moa zany efa nanome an'le deadline iny hoe tamin'ny 6 octobre 2021 izay natonga le hetsika tamin'ny farany iny. Dia eto izay tsy manome fehim-potoana hatraiza fa miandry satria izy ny tena efa hoisy efa akaiky efa en cours de traitement efa dikan'izany rehefa tsy misy indray izay ninay moa zany le hoe résolu dia crédité ny comptenay tsirairay avy. Rehefa tsy tonga ao aminatiny iny izay ao anatin'ny fotoana hoe hitanay fa maharitraritra na tsy hoe hatreto entre anay moa zany rehefa tsy tonga ao anatiny iny dia tonga indray zany izay miverina eto manao sitinina. Tsy ahivina fa orinasa manodidina ny 300 no voakasika ity tsy fandraisam-bola ity ary mitentona hatrany amin'ny 330 miliara ariary ny vola tsy voaloha izay iandrasan'izy ireo valiny avy amin'ny tompony andraikitra maheva. Andrasana indray araka izany ny toy nyity raharaha ity. Nanao fanambarana androany ny matiany eo amin'ny sehatry ny farmasia eto Madagasikara mitaky ny fampiatona ny fandiniany antenimieram-pirenena ilay tolo-dalàna makasika ny toby fivarotam-panafody Ando Miaratina sy Mathieu Prince. Nampiakapeo ireo matiany eo amin'ny sehatry ny farmasia eto Madagasikara manoloana ny fisian'ny volavolan-dalàna natolotry ny solombavam-bahoaka hodiniana eny anivon'ny antenimieram-pirenena ankehitriny. Tolo-dalàna manova sy mameno ny fepetra sasany voafaritry ny fehezan-dalàna laharana 120 amby 2 arivo tsipika aotraotra roa momba ny fahasalamana.
manova zavatra betsaka ny fanovana roso ny tolo-dalàna io raha ny fanazavana ka antony tsy anekena fa angatahana ny fampiatona ny fandinianjandry ny tombotsoan'ny maharary ny kalitaon'ny fanafody ny fisiny ary ny fahazoan'ny olona mividy azy sy ny fampiasana ny fanafody no tandrovina araka ny fepetra mifeny antom-pisin'ny farmasia ho iatrany ny fanazavana ny fanovana roso ny tolo-dalàna io mantsy dia mikasika indrindra ny toerana tokony isy ny tompo fivarotam-panafody iray amina faritra ijoroana farmasia ka miteraka tsy fetezana maro no avy ny tontolon'ny famatsiana fanafody eto Madagasikara zany no kitihany ity lalàna ity satria raha ohatra ka io no hokitihana zany raha io no iova ohatran'io dia no avy rehetrarehetra zany a dia business ny tena lojika n'le dépôt de médicament fa tsy mametraka ny fanafody amin'ny akorana ho an'ny fahasalamana ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana zay zany le zavatra iova ka moa ve zay ny ahasoany vahoaka zay ve ny ahasoany fahasalamam-bahoaka angambany tsy ahasoany fahasalamam-bahoaka zay raha tena mandinika zany ny tompona andraikitra dia tsy ahasoany fahasalamam-bahoaka zay zavatra zay miara-mahita ny antsika amin'izao fotoan'izao fa misy fanafody miparitaka etseroa petrapetraka amidy ohatran'ny bonbon na amidy ohatran'ny satria rehefa tsy ao anatin'ny farmasia le izy dia zay rehefa tsy farmasianina ny tompona andraikitra dia misy an'izay zavatra zay zany zavatra mety hitranga zay zany le olana tena miandry eto zany resaka zay zany le mahatonga foana le fahasalamam-bahoaka ny resaka eto fa tsy resaka hoe business tsy vola zany ny resaka eto fa resaka fahasalamana fanafody izay natao hitsabona natao anasitrana satria ty tolo-dalàna ity zany dia mametraka an'izay hoe tsy voatery ny farmasiana irery intsony no anao an'izay fa dia isy zany na dépôt de médicament na pharmacie ary raha ito tolo-dalàna ity zany no lany ka hipetraka dia midikan'io dia ny fanofanana ny farmasiana ny farmasiana zany dia mety tsy hisy mihitsy amina faritra maro raha Madagasikara araka izany miantso ny mpisihatra rehetra eo amin'ny tontolon'ny farmasia sy ireo tompona andraikitra isanjokajiny izy ireo ifampidinika manoloana ity tranga ity tanjona trany hoy ny fanazavana ny ahafahany rehetra misitraka fahasalamana feno ny trangana savorivory kosa tao an-tampon-tanàna ny Toliary androany ny roso tamin'ny fandravana tranombarotra malamorona ny birao ny fileovana na ny préfecture mantsy ny commune tany an-toerana ny teraka fahatezeran'ny mponina izany nzavandre mahefa tahiriny aina tranombarotra efatra ary fianakaviana mpolo no niara ny fandravana trano nataon'ny commune tao an-tampon-tanàna ny Toliary androany tsy nisy andraosandraso fa avy etrany dia tonga ny bulldozer nandrava ny tranon'izy ireo voalaza fa hetsika fanatsarana ny endriky ny tanàna amin'ny alalan'ny fanamboarana lalana no atao ka izay no atao izao fandravana izao raha ny fanazavana nefa ny commune mihitsy no manome lalana ny olotsotra anorina sy anangana trano ateto amin'ity tiorana ity ary nisy ny taratasy mazava tsara manamarina izany manahelo zahay niditra teo 5 heures fa nana demande nahazo taratasy lalana nahazo plan d'urbanisme dia zao ve nataonay vao hitsakitsaka vao fitaka ny zonay malahelo aiza mitondra fanjakana ny vahoaka madinika ve dia mbe atao tohatra fiakarana ohatran'izao zahay tsy namerany zareo namero tsy namerany zareo amin'ny basy fa zareo no nametraka anay eo dia zao ve nanaovany zareo anay tena malahelo zay fa mitsanganana ireo mpitondra fanjakana mba hijery madinika fa zahay madinika nametraka anareo eo zahay madinika fitanareo koa raha ny fampitambavao avy amin'ny fikambanany zanaky Toliary mitsangana ny fizatomimo dia ny madinika ihany no niaran'izao antsozay sy fandravana trano nataon'ny commune izao tsy mba nisy anko ny fepetra noraisy ny tompona andraikitra hanamaivana ny fahavoazana fa avy dia fandravana no natao fa ny mampalahelo ny vahoaka zany tsy izy rehetra no nesorona fa misy ny fagnavakavana zany satria na misy tanina sénateur ao misy tanina colonel ao misy tanina namana député ao misy tanina police ao misy tanin'olona manakatao ao zany ao anatin'io tany io ao zany misy tanin'olona mpanakarena zany dia regny zany mbola tsy voakitika hatrito fa le madinika zany no atao antsodray amin'ny manoloanan'le raha zany manoloanan'le requête nalandrozy tany amin'ny tribunaly mba ahafahana manao an'le démolition marina zany fa misy eo amin'ny
be deabe eo zany le olona lahateny be ny tanàna zany teo niatrika teo enonay satria za avy nanao niatrika vaovao tao tamin'ny fanambarana de hoe 90% n'igny olona eto Toliara zany de manao an'izay construction illicite zay de mampitandrina zany zareo fa tsy maintsy hoe sorona daholo zany reo mpanao construction illicite reo mbola misy tanina eo akaiky ny petit lycée eo amin'ny lalana makany amin'ny Laurent Potier gara misy occupation de trottoir be da be fa nenina député teo aloha nenina solombavamboaka teo aloha vice président l'Assemblée nationale Zibert ao manina tsy sorona fa misy zany le tsindry azo lena atao amin'ny madinika izay nono natonga ny fikambanana misy anay fizatomina fikambanana zanaky Toliara mitsanga tsy mankasitraka an'le antsinjay atao amin'ny vahoaka fa rehefa samby sorona de sorona dolo tsy asina vakavaka hoe ty anna ty ambony ty zao tsy mety sekena zavatra an'izay ny be ny tanàna ny Toliara mihitsy no fototry izao olana izao ho iatrany ny fanazavana ary tsy azo ekena velively ny antso zay sy ny fanaovana tsinontsinona ny vahoaka madinika tahaka izao tena tsy manaiky ary mitaky ny fialany be ny tanàna mihitsy ny tenanay ato anatin'ny fikambanana fizatomina tsy manaiky na ny lefitra na ny be ny tanàna satria tsy zao mihitsy zany ny fagnarana satria lasa voafitaka le vahoaka fitanao le vahoaka zany ampanantenainao nefa azadino fa tanatina corona zao tsika tegna vo anatina vo manao relance économique nefa le olona vo hitambelona zany satria mbola vo zao zany vo anenjika trosan'olona aminy zareo nefa de zao sady no ataonao amin'ny vahoaka madinika tsy azo tsy le ferinay zany ary tsy ekenay ary tsy maintsy mijoro ny zanaky ny Toliara manoloana ny antsotsay zay atao amin'ny vahoaka ny Toliara raha izay ary ny tany Toliara any Antsiranana kosa indray dia mitohatra ny fitokonana nataony mpiasa avy eo anivon'ny Sekren ary tsy hijanona izany raha tsy voavaly ny fangatan'izy ireo takiny ireto mpiasa ireto ihany koa moa ny analana ny mpitantana ny orinasa tsy misy atakandro onjalalaina Ranaivomanana toky raha maro lahy eo amin'ny sariny MBS Antsiranana Manaitra amin'ny fitondram-panjakana mpiasa amin'ny Sekren mba hijerena sy hamahana ny olana eo anivon'ny orinasa faran'izay haingana mbola mitohatra ny fitokonana atao mpiasa ary tsy hijanona izany raha tsy mivalo ny fangatahana mirona makany andavaka ny orinasa Sekren raha ny zava-misy eo amin'ny orinasa amin'izao ny jerena efa nanaitra ny mpitondra nanomboka ny taona 2024 ny syndicat ny mpiasa mahakasika ny olan'ny Sekren fa tsy raha iny mpitondra ny fandimby izy ireo sahirana ny mpiasa ary leo mifampanantenana pokaty ataon'ny mpitantana ny orinasa takiny reto mpiasa reto ny analana tsy misy atakandro mpitantana ny orinasa izay anisan'ny fototry ny olana eo anivon'ity orinasa ity nanomboka ny taona 2024 dia ratsy hatrany ny vokatra azon'ny orinasa Sekren ary nanomboka tamin'ny taona io ka hatramin'izao dia manodidina ny 9 miliara ny fantiantoko ity orinasa ity izy koa zany zegny tantara zao letry tamin'ny 2012 izahay efa tsy nitsahatra nampandregny fitondram-panjakana malagasy fa izy Sekren dia mandeha amin'ny lalagna tsy tokony imboany lalagna miditra andavaka 2012 efa nanaitra fanjakana nandalo fanjakana amin'ny fandimby nampandregnesiny zay navy teo fa tsisy namaly na nandraindraikitra aty amin'ny 2020 faramparany eo manomboko tetra zegny namagna fa ity lalagna mboany Sekren ty lalagna miditra andavaka ho maty Sekren ary ho maty ny mpiasa miaraka amin'izay nanaitra fitondram-panjakana ny syndicat rehefa nentagniny nanteto antoeragna aty amin'ny région na taty amin'ny national fa ny raha misy de zao ny teto amin'ny région nanda tsy nety nandray tsy nety ifampiresaka amin'ny mpiasa ny Sekren indimy zay nangataka audience tsy nahazo fifampiresagna tamin'ny tompony andraikitra nalefa amin'ny taratasy nandeha amin'ny national tsy nahazo valina mavandy aminay mpiasa sanandra télé général mivolagna afaka ray misy vola afaka amiray misy vola akoa vita sambo misy vola zay jusqu'izao tsy azonay volanay efa raiky ambin'ny folo taogna miditra faharoa ambin'ny folo taogna atsika zao zegny Sekren magnano bilan négatif jusqu'à tamin'ny 2019 6 milliards d'arial de perte izy io 2020 tsy haiko asa 4 milliards perte mikakaiky amin'ny tsy fandehanany tsena kosa ny mpivarokazo any Mahajanga any amin'izao tsy mahaleo sara ny vidiny ary zara raha mahazo tompony hoy ny fanazavana sy ny fitaraina ny mpivarotra samy mamonjy MBS Mahajanga nanisany mikakaiky amin'ny tsy fandehanan'ny varotra ny mpivarotra planche eto Mahajanga tsy mandeha ny tsena satria mifampiankina amin'ny vidiny ciment sy ny fer ny vidiny planche matahotra hitelo izy ireo teto amin'ny varotra tao sao dia misarakaraka indrindra moa sao dia hidinina
ity fivorotana nisy ireo ity fa nampanasavana no nomen'izy ireo no nafantarana fa efatra reo voariary no namorotana ambulance zay iray teo aloha nefa kosa efatra reo voariary kosa nakanazy amin'izao fotoana zao ka mamaritra zato sy efatra rivo izy ireo amin'izao fotoana zao nefa dia manambady amanjanaka mantojirama ary manto fatrano taloha araka ny fanazavana nomen'izy ireo ihany nafantarana arivon'ny plance nafarana ao anatin'ny ray volany de lany na isaky herinandro mihitsy azy fa kehitriny kosa dia zara raha malafo plance izazy izy ireo anatin'ny herinandro nidiky zany fa sarotra ny fiainana ary dia miankina amin'ny vidin'ny zavatra voalaza teo aloha no amorotana an'izy ireo manainga amin'ny fanjakana mba hijery akaikina nisy ity ireto mpivarotra plance eto Mahajanga ireto mba ahafahan'izy ireo miaina tahaka ny teo aloha. Mikaikaiky amin'ny fitotonga ny vidina lavanila nanomboka hatramin'ny taona 2024 ny mpamboly sy ny mpamokatra amin'izao. Misy fiantraikany ratsy amin'ny toe-karen'i Madagasikara indrindra eo amin'ny sandam-bola malagasy anefa izay fitotongana ny vidin'ny lavanila izay. Fa nadiadiny onja lalaina Ranaivo Manana sy Andra Kotomalala. Ataon'ny mpitondra amin'izao fitaovana politika ny mpamboly lavanila ary fampanentenana pokaty avokoa no mena vahoaka toy ny ataon'ny Andrajoela tany Sambava tamin'ny faran'ny herinandro lasa teo makasika ny ampiakarina indray ny vidina lavanila amin'izao. Nanomboka ny taona 2024 ny tena nitongana ny vidina lavanila tsy ny any amin'ny faritra Sava ihany fa manerana ny nosy mihitsy. Raha $500 ny vidin'ny lavanila iray kilao talohan'ny taona 2024 dia nitotongana ho $500 ny iray kilao amin'izany amin'izao taona 2024 izao. Ny tsy fahaizam-pitantana mpitondra amin'izao sy ny fiarovana tombontsoan'olombitsy no anisan'ny nahatonga io fitotokana ambidy io. Maro amin'ireo mpisehatra lavanila ny very asa vokatry faratsy ny vidina lavanila io sy noho ny fiainan'ireo orinasa afaka manondrana lavanila. Raha orinasa zato no nanao izany talohan'ny taona 2024 dia tsy misy afa-tsy 10 sisa izany amin'izao. Saika maty antoka avokoa ny ankamaroan'ny mpamboly antony anaovan'izy ireo antsoavy mba tsy hanaovan'ny mpitondra fitaovana politika azy ireo sy hanajanonana ny fampanantenana pokaty toy ny ataon'ny Andrajoela tamin'ny taona 2024 nandritra ny fampelezan-keviny. Tsy aivina fa tamin'izany dia nilaza ny ampiakatra avy telo eny ny vidina lavanila mpitondra amin'izao raha tonga eo amin'ny fitondrana saingy tsy izany nefa ny zava-misy ankehitriny. Reny mpiasa ireny zany a dia sy tafiditra anaty fahasahiranana no ilay vidin'ny hena kely ny vola miditra eo anivon'ilay orinasa kely dia sahirana ilay orinasa mety maro ny nihidy manampy an'izay a ny hena ihany koa no isan'ny agrément izay nizarain'ny fanjakana hoan'ireo mpamokatra rehefa mena ny agrément dia vitsy ny orinasa afaka manao an'izay famokaran'izay. Fametraka mafy amin'ny toe-karen'i Madagasikara amin'ny ankapobeny mihitsy ity fitotongana ny vidin'ny lavanila ity. Anisan'izany ny fiainan'ny fidiram-bola vahiny eto amintsika ka mahatonga ny fihiban'ny sandany ariary sy ny fiakaran'ny vidim-painana izay efa tsy voafen'ny mpitondra intsony. Ny toe-karena ankapobeny mihitsy ny voalohany tena akony aloha dia ny fidinan'ny sandany ariary satria ny vanilla no isan'ny ataontsika hoe produit d'exportation manampy betsaka amin'ny rentrée de devise ho an'ny Madagasikara. Faharoa manarakarak'izay ny amin'ny produit d'exportation anazy izy zany manampy ihany koa ny amin'ny stabilité an'ny balance commerciale. Raha ny zava-nisy tany amin'ny taona 2017-2018 tany dia natratrapika ny vidin'ny vanille teo amin'ny $500 teo izy ary stable ny ariary tamin'ny fotoanan'izany izy no napiditra ny 300 ny PIB ao anatin'io secteur io exportation io zavatra ngeza be zany. Velara-tany manodidina ny 3 hektara eo moa ny ambolena lavanila eto Madagasikara ary any amin'ny faritra Sava no ahitana mpamboly lavanila betsaka indrindra. No esorina tsy ompy tsara intsony Raoula Arzaka Rabekou taoriny fiakaran'ny filan-kevitra ny fitsipipehezana na ny kodis ny farany herinandro lasa teo manoloana ny filan-kevitra ambony mpitsara na ny CSM. I Raoula Arzaka Rabekou izay sady mpitsara no tale general ny knap sa teo aloha fa ihany koa filohan'ny federasionna malagasy ny baolina kitra. Nofoanana ny mahampitsara azy ary foana toraka izany ihany koa ny fandraisan'ny karama amin'ny mahampitsara. Taoriny famoahana sasy sy ny fisiany didy fampisamborana iraisam-pirenena azy araka izany dia ity indray no fepetra manaraka ho an'ny Raoula Arzaka Rabekou.
Ny maresaka iray sampirenena dia trano lehibe iray mbola eo andalam-panamboarana no nirodana tany Lagos, Nigeria omaly. Olona efatra no namony ainy ary ampolony kosa no naratra. Ny andindinin'izay fintin'ny onjalalaina ranaivo manana sy tokiramarila. Piasa mandidina 10 eo no mbola totry ny tany vokatry ny fianjaran'ny tranobe iray misy rihana 520 mbola eo andalam-panamboarana omaly tany Lagos, Nigeria. Olona efatra no namony ainy ary ampolony kosa no naratra araka ny tatra navoaka amin'ny mpamonjy voany tany toerana omaly. Mbola ina ihany koa anefa ny akaran'io isy io. Piasa mandidina 900 teo eo no tao anatin'ilay tranobe tamin'ny fotoana nianjerany ka piasa efatra no tavavoaka velona omaly raha ny tatra navoaka amin'ny mpamonjy voany hatrany. Sarotsarotra amin'ny famonjena ireo trabona no ny famaroan'ny vatona n'indry sy ny famaroan'ny olona nitangorona teo. Akoatry ny mpamonjy voana moa dia nanampy tamin'ny fanavotana ireo piasa nianjerany ity tranobe ity ihany koa ny mpitandro filaminana tany Lagos, Nigeria. Atry ny omaly dia tsy mbola fantatra mazava ny antony nampirodana ity tranobe ahitana rihana 520 ity. Efa matetika amin'ny firodanana tranobe tahaka izao any Nigeria noho ny tsy fampiny fanaraha-maso avy amin'ny tompona andraikitra. Eo amin'izay maresaka iray sampirenena izay hatrany dia olona iray kosa no namony ainy vokatry ny fianjerana teleferika tany amin'ny République Tchèque ny alahady lasa teo onjalalaina ranaivo manana sy tokiramarila lahatrany. Tsy fantatra mazava ny antony nampianjera ilay teleferika ka nahatonga fahafatesan'olona iray ny alahady lasa teo tany amin'ny tendrombohitra Trested, République Tchèque. Mba hisorohana ny loza dia voaterina findra haingana ny olona 520 tao anatina teleferika iray izay tavela teny ambony teny vokatry ny fianjaran'ilay teleferika teo aloha. Tsy nisy naratra ireo olona 520 nafindra saingy kosa ny korotana rantsaina vokatry ny tahotra no hita nisongadana raha ny fanambarany mpitondra teny mpamonjy voany tany an-toerana Michael Georgiev. Efa misokatra ny fanadihadiana afantarana ny antony nampianjera ity teleferika ity. Anisan'ny mahasarika mpizahatany maro moa fandehanana teleferika any amin'ny tendrombohitra Trested iny. Raha navoaka ny gazety Lidovnovny dia olona mahery ny ray alina sy roa hetsy nandeha tamin'ny teleferika tany Trested tamin'ny taona 2024. Ny voromaika androany ny rodoben'ny mpanohitra ho an-demokrasia eto Madagasikara niaraka tamin'ny antoko politika miarady aminy tao anatin'izany ihany koa ny antokontsika Madagasikara. Nitarika ny fivoriana ihany koa moa ny filohan'ny mpanohitra Marika Ravalomanana. Manoloana indrindra ny sakatsakana maro isan-karazany niatra tamin'ny filoha Marika Ravalomanana raha hiazo ny Toamasina ny farany herinandro lasa teo Asina Andriamalala Andry Rakotomalala. Tsy nisy mipika ny dinika sy ny fivoriana nataon'ny RMDM sy ny antoko tim izay nitarihan'ny filoha Marika Ravalomanana androany. Ny any mba fantatra dia momba ny sakatsakana maro niatra tamin'ny filoha Marika Ravalomanana ny zoma lasa teo no anisan'ny ladiniky ny fivoriana androany. Raha tsy ahivina tokoa mantsy dia nandeha atongotra 17 kilometatra ny filoha Marika Ravalomanana no ny etraketraka teny an-dalana fa nahinina natao mba anakanana an'ity filohan'ny mpanohitra ity Tsoan Tomasina. Fa nahinina notapahana nandritra ny ora maro mantsy ny lalana teo Atsahabe. Rehefa avy nosakana zandary intermiatona ny fiarantondra ny filoha Marika Ravalomanana dia nisy an'ity lakan-drano lehibe ity namboarina ka niteraka fitohanana ora 3 mahery. Nagaga dia ny fiara avy any Tomasina irery ihany no nalefa ny mpitandro filaminana fa ny fiara avy aty Antananarivo no bahanana nandritra ny ora 3 mahery izay mifanindry indrindra tamin'ny fandalovan'ny filoha Marika Ravalomanana. Tsy nasakana azy anefa izany fa nandeha atongotra 17 kilometatra mahery ity lehibe ny mpanohitra eto Madagasikara ity ary dia narahany mpitandro filaminana na dia efa nandeha atongotra aza. Tsy nampiova ny heviny nefa izany fa ny tanjony dia niona amin'ny vahoaka ny Tomasina izay efa sasany andry azy. Tombony lehibe ho azy nefa nandeha atongotra satria nanararaotra ny aino sy nahita ny tena marary ny vahoaka eny amin'ny tontolo ambanivohitra indray ny filoha Marika Ravalomanana toy ity rem-pianakaviana miaina anatin'ny fahasaranana lalina kanefa mitondra vohaka tsy manako hoanina ity. Nivadika ho tombony lehibe ho an'ny filoha Marika Ravalomanana ihany koa izao sakana sy etraketraka ny mihinana tao izao satria ny fandroteandreo olona tena an-dalana izay efa sorena sy reraka ny fitohanana lavareny ny niresaka sy ny fampitafa tamin'ny filoha Marika Ravalomanana. Nitondra ny etaetany sy ny fitaranana tamin'ny ihany koa ireo olona tafaresaka tamin'ireo malona ny fahasarotan'ny fiainana noho ny tsy fahaiza-mitatany mpitondra fanjakana. Raha fehezina izay rehetra izay dia filamban'ny tsotra izao ary raha matahora sy filankisa nataon'ireo tompon'andraiky mpanjakana nampaniraka ireo zandary anakana sy nanyme baiko tamin'ity fatapahan-dalana ora 3 mahery ity. Na inona fanazavana entin'ny tompon'andraiky mpanjakana avy any Tomasina
na olomboatendry na olomboafidy izay nanome baiko an'izao sakatsakana izao dia efa mampiseho ny fahosan'ny mpitondra sy ny fanjakana arovana izao. Soa ihany fa lehilahy vonin-kijoro tia tandrazana ary manana finiavana anavitra ny vahoaka malagasy ny filomarika Ravalomanana ka tsy niemitra ka navita niona tamin'ireo vahoaka marobe tao Toamasina ny andro ny sabotsy. Izay tokoa le manana leadership izay tsy natao hiemitra na inona sedra lalovany. Araky ny fantatra dia anisany ao ambadiky ny fanakanana ny filomarika Ravalomanana ny zoma malaza tateo iny ny gouvernoura miainy faritany Toamasina fa tena manara-dalàna tokoa ary ve ireo gouvernoura ireo. Mamaly sy mitondra ny heviny atao anatiny ity fanadihadiny ity ny sekretera général ny antoko ty Marina Randriamasinoro sy pasteur Edouard Tsaramera ny resaka tamin'ny Asinandria Malala sy Andrakoto Malala. Voalaza araky ny loharamba vao maripotitra fa nisany nanome baiko anakana ny filomarika Ravalomanana tsy ho Toamasina ny gouvernoura ao an-toerana. Gouvernoura ilay olomboatendry ny filoham-pirenena, olona manaraka ny baiko mpitondra kanefa dia tsy voasoratra ao anatin'ny lalam-panorenana akory ny fisiny eto Madagasikara. Arak'izany tidiko fe lehibe raha matahora sisa no anymba ataony ireo gouvernoura ireo izay samy tsy manara-dalàna na ny fisiny na ny fanapahan-kevitra izay raisiny. Efa raiky tapisaka eo amin'ny vahoaka malagasy izay teny hoe gouvernoura zay ny fomba fanao sy ny toetra nafatarana an'izany gouvernoura zany tamin'ny fotoanandro ny fananjana tany ary mbola manamafy an'izany ny fihetsika ataon'ny gouvernoura amin'izao fotoana izao ny fanapara-pahefana izay ataony eny amin'ny faritra araky nefa voalazaka teo fa araky ny lalam-panorenana na araky ny lalàna ny fea ny CDD dia tsy misy mihitsy ny milaza ny teny hoe gouvernoura. Noho izany dia tsy ara-dalàna ny fanendrenan'ny gouvernoura eto Madagasikara ary toy izany koa ny décision rehetra niraisina na ny acte rehetra niraisina na ny fanapahan-kevitra na ny baiko nomeny dia tsy ara-dalàna ihany koa. Io moa dia araky ny teny fampiasan'ny mpahay lalàna manao hoe théorie de l'acte inexistant, dikan'izay tsy ara-dalàna mitovy amin'ny fanendrenan'ny gouvernoura zany ny zavatra rehetra izay nataony. Koa eto zay dia manamafy hatrany fa ny ACC zany ankehitriny dia mampiseho fa miandany ary manaiky ho ataon'ny mpitondra fitaovana anatanterahany ny zavatra tiano atao fa tsy mijorotsony ho androm-panjakana hitsara ny zavatra misy araky ny lalam-panorenana ka takiana hatrany amafisina ny fitakinany fandravana ny ACC amin'izao endriny zao ao anatin'izany koa ny seny araky ny tsokevitra 90 izay efa nataon'ny mpanohatra ho fitakiana teto amin'ny firenena. Miverimberina loatra fanitsaka tsan-dalàna na ny lalàna velona eto Madagasikara indrindra lalam-panorenana nataony Andra Joel ka namafisy ny filoha-lefitry ny RMDM Edouard Tsarame ny fitakiana ny fialan'ny filoham-pirenena amin'ny toerany. Dia manamafy ny fitakiana izay nataonay teny amin'ny bypass hoe mila mivadika mankany amin'ny repoblika fahadimy isika satria efa voaosiosy sy voaitsakitsaka ity lalam-panorenana iainantsika ity. Proof zao tenenin'ny secrétaire général zao satria na lay gouvernoura ny asa sy ampiasaintsika akehitriny tsy ara-dalàna na le asa ataony koa tsy ara-dalàna. Aiza koa ve gouvernoura nangatika hanome baikolo dia hoe sakano ihany raha mandeha mankaty, sakano pasteur Edouard raha mandeha mankany Antsirabe, sakano pasteur Edouard raha mandeha mankany Morondava, sakano président Ravalomanana raha mandeha zay tany andehanany mpanohatra zany dia ho sakanany gouvernoura avokoa. Zany anga voasoratra ao anaty lalàna ka izay ny asa ho ataon'ny gouvernoura. Izay no itenenanay hoe tsy araky ny lalam-panorenana mifiain'ity firenentsika ity ny zavatra mitranga sy atao eto. Koa noho izany manamafy zahay ny handehanantsika handeha ho any amin'ny repoblika fahadimy fa hitera-doza ho an'ny firenena ity lalam-panorenana iainantsika ity sy ny fampiasany ACC an'ity lalam-panorenana iainantsika ity satria ny ACC amin'izao fotoana zao tsy miaro araky le voalazana lalam-panorenana hoe miaro an'le lalam-panorenana ny ataon'ny ACC fa mampihatra ny didy avoaky ny fanjakana na tsy araky ny lalam-panorenana. Ny azo inona aloha dia tsy petrapetra-potsiny amin'izao fanitsaka tsan-dalàna hitapoko sy hitam-pirenena izao ny avy amin'ny antoko mpanohitra.
tiabikaray anisan'ny songadina nandritra ny fandaharana miara-manonja ihany koa ny androany mahakasika ny valanaretina covid-19 izay nirongatra indray tadoato ny famakiany mpitondra fanjakana amin'izao anokatra ny sistanty no antony iray mampirongatra indray ity valanaretina ity onjalalaina ranaivomanana sy tokatra marola herinahitro tao arina amin'ny fisokafany sistany mirongatra sahady ny valanaretina coronavirus eto amintsika ka ny faritra menabe ny tena ahitana izany amin'izao olona 20 ny voamarina fa mitondra valanaretina coronavirus tany an-toerana tao arina amin'ny fisokafany sistany ny 9 oktobra lasa teo tsy mbola voafeny covid-19 eto amintsika nefa mitondra maimaka hanokatra sistany sahady noho ny fikatsahana fidiram-bola haingana tao atao mpitondra ambanin-javatra amin'ny fahasalamam-bahoaka ary manam-porofo izany izao fanokafana ny sistany zao sahady nefa ny aretina aza tsy voafehy akory korakora amin'ny fifehezana ny tsy hiparitahan'ny valana aretina ity ohatra amin'izany ny fisian'ny olona tokony hiboka nefa tafatsoaka raha tsy haivina moa lehilahy roa tokony hiboka nandeha tamin'ny sidina regionaly iray ny tafatsoaka mialohan'ny valiny fitiliana tsy ampy ihany koa ny fanetany nanaovana ny vaksiny kanefa io aloha ny fiarovana siantifika voalohany azo antoka amefena amin'ny firongatry ny valana aretina hatreto vo tamin'ny 26 taona no sokatra ny sistany zay atao hoe avy any Maurice la Réunion ny olona tonga teto ny 65% raha ny fitadiko azy dia ireo olona iverina ary hoe rapatriement zany ary 35% dia ny touriste zany vo Maurice la Réunion fotsiny no misokatra de efa ahitana 40 sady any amin'ny région menabe any Amorondava zany ary mahay volotratra amin'ny fanjakany amin'izao fotoana zao maninona satria tsy arakaraky le vavabe natao sindretraretra voafehy atsika ny covid-19 hoe milamitsika tsindretraretra sokafana ny sistany fa io izy io de mba mahitra reto zany hoe raha ohatra ka ho avy ny avy any Europe amin'ny 6 novambra de inona ny azo eto Madagasikara eto inona ny azo eto ary tadio fa maro de maro ny kamitranga any mpitandranomasina ny amin'ny Europe iny ka eto zany de miteny hoe io le tsy mba fenona ny tenin'ny mpanohatra io amin'ny resaka hoe nareo fitondrany ty ane de goragora mpanoha gaboraraka tsy mahay mitantana tsy fahaizana mitantana matoa mitranga zao zavatra mitranga ny Morondava zao inona ny antony satria tsy matotra tsy mipetraka tsara amin'ny tokony ho izy ilay fitiliana atao amin'ny serana tsambony seranana eo ivato sesilany ny fanehoan-kevitry ny olo-pirenena sy mpanao politika mikasika ny mpikambana mandrafitra ny CENI amin'izao fotoana izao nitondra ny fanehoan-keviny mahakasika izay ihany koa androany Bahay Lalàna no sady mpandinika andraraham-pirenena maître Willy Razavinjatovo na i maître Olala tateriny Zavandre Mahefa sy Tahiriny Aina tsy maintsy isy ny kantrano an-trano eo amin'ireo mpikambana ao anatin'ny voamera maleo tena misahana ny fifidianana vaovao io ho ny Bahay Lalàna maître Willy Razavinjatovo ho sarotra ny ametrahana fitokisana fa tena leo-tena tokoa ireo mpikambana vaovao ireo ho ny fanazavany saika olon'ny fitondrana avokoa mantsy no mandrafitra ity voamera misahana ny fifidianana ity mialatsiny amin'ny zolona mety ao CENI amin'ny manaraka izao fa le hoe lokona politika anankiray parti politika anankiray zay izy irery ihany ny fatratra ao anatiny ity CENI ity de manome fakapanahy ny be sy ny maro sy ny rehetra tsy atoko sa tsy ino ny hoe fahaleovan-tenany zany CENI zany fa tsy maintsy mitongilana io na tiana na tsy tiana ary za matahotra mihitsy satria noho izay raha tamin'ny 2014 moa izy teo izany na ta 2018 nisy andray zavatra eny kindrindra fa ty fa hoe loko anankiray fotsiny anatin'ny CENI de na tiana na tsy tiana dia ivoaka indray le hoe fitongilana aty amin'izay fotoana zao manko hoe hita fa ohatra nefa maramara aina araka zany ny mety isian'ny korotana eto amin'ny firenena raha toka izay no zava-misy ho iantrany ny fanazavany ka raha izay ny zava-misy de hotsika hoe io fitondrana io raha tsy nahazo mivaty tokony alany azy nefa lazainy CENI fa lany ihany de hitarika korotana tsy fankahitana amin'ity tany sy firenena ity satria hotakina amin'izay fotoana zay ny vahoaka no hitaky
fa izay tsy manaiky ny zavatra io satria tsy zay nifidy safidy tsy zay zava-misy a tsy ohatra zao tokony izy a diso zavatra io satria taloha nisy doublon indrindra fa ty anankiray ty zay afahafatany hoe loko anankiray fotsiny ato a de irotaka ny vahoaka ka noho izany a raha mbola azo atao ihany alao a iverina sy resaka momban'le hoe asio an'le convention conférence nationale mba afana mijery zay tokony atao fa aza hoe misisika amin'io zavatra io tsika satria hanimba ny firenentsika zany zavatra zany raha tsy aivina dia anisan'ireo mitaky ny andravana sy ny anovana ireo mpikambana ao anatin'ny isian'ny vaovao io ny antoko-mpanohitra eto Madagasikara ary mitaky ny isian'ny fikoanam-do-pirenena mba isiany marimaritra iraisana iantohana ny filaminana eto amin'ny firenena. Isan'ny songadina tao anatin'ny fandarana dinika kosa ny mahakasika indrindra ny raharam-pirenena eto Madagasikara ny lafin'ny politika fa ihany koa ny lafin'ny sosialy fitiany onjalalaina ranaivo manana amintsika sy tokora maro lato anatin'ity fanadihadiana ity. Miainao anaty fahantrana lalina ny vahoaka amin'izao ary tsy voafeny mpitondra intsony ny fiakaran'ny vidim-piainana. Kobakambava sy fampanantenana apôkata avokoa ny ankamaroan'ny velirano lasain'ny Andry Rajoelina anatsarana ny fiainana malagasy. Olombitsy no misitraka ny tombontsoa azo avy amin'ireny zavatra ataon'ny mpitondra amin'izao ireny izay toa fihabebona fotsiny andry rehefa jerena fa tsy mipaika amin'ny fiainana malagasy akory. Tsy hain'ny mpitondra ny mijery ny lahara-pahamehana antony mahatonga ny fiakaran'ny vidim-piainana amin'izao fotoana izao. Ny vola tokony hanatsarana ny fiainana malagasy lany amin'ny fanaovana fototra-afitrasa tsy mbola ilaina akory. Mahatsiaro voafitaka ny olona manoloana amin'ny fampanantenana apôkata ataon'ny mpitondra. Maro ny zavatra nampanantenan'ny Andry Rajoelina ny andritra ny fampelezan-keviny no tsy tanteraka akory amin'izao roa taona tsy hataperan'ny fotoam-piasana izao. Raha tsy resaka fa tsy mividina lavanilina izay nilazaina ao ampiakarina ho avy telo eny no vidiny rehefa tonga eo amin'ny fitondrana izy nefa fitotonganana hatrany amin'ny 100,000 vidina lavanilina no misy amin'izao izay tena mampikaikaiky amin'ny mpamboly lavanilina manerana ny nosy. Le anisan'ny aretina lehibe iainan'ny firenena amin'izao le fahantrana lalina mianjady amin'ny vahoaka malagasy. Ino ny antony? Tsy fahafahany izao fitondrana izao mifehy vidim-piainana. Ary faharoa tsy fahaizany izao fitondrana izao mametraka ny lara-pahamehana manahirina ny vahoaka. De tena mampalahelo le izy a. Zavatra hafa zay ny oeraoera tena zavatra idirana. Ekena fototra-afitrasa tsara. Fa izany tsisy miditra anatin'ny sotro ny vahoaka zay. Ka ny vidim-piainana de tena mampikolay ny olona mihitsy amin'izao fotoana izao. Tapitra ny fampalalam-bavao izao ali izao tomboky lasy tomboky vavy hoarahanao rehefa avy eo ny fandarana Global News aorin'izay kosa ny famerenana ny fandarana ahoana marina ny orona amintsara hoarahantsika eto amin'ny MBS kosa rehefa avy eo dia mitondra ny lohan'ny teny hoe accident man. Ny tena koa ary mametraka ny veloma mandrapitafa ao amin'ny rahampitso indray.